zany androany hoe hafa ny amin'ny taona rehetrarehetra. Tsy exposition no natao, tsy zavatra ohatran'izany fa olona miasa, tanora miasa, adhérent bibliothèque mandray anjara mandoko ny mandoko ny bibliothèque. Izay no nanampy azy nitady ny fitaovana, nitady ny peinture fa zareo no manao ny asa. Io zavatra io zany tsara hoe ankalazaina e, mba hisiana mba mba hisy matetika kokoa ny zavatra ohatran'izao. Ny anay araka ny fanaonay moa nanome boky tsara be spécialisé mety mi-intéressé anareo. Informatique, tsy misy rayon informatique mihitsy ny tato tamin'izay niditra dia hitanareo fa à jour izany, miezaka mihitsy izay manao à jour an'ilay rayon informatique. Dia ny boky, inona no intéressé ny journaliste droit misy an, commerce international mbola ho asiana. Izay tsy afaka manao hoe momba ny journaliste fotsiny fa momba na connaissance générale mety mi-intéressé anareo dia mba midira ato. Dia inona? Ankoatra ny bibliothèque municipale, aiza ny Zavatra nataonay? anaovanao? Nanao zavatra betsaka ihany izay momba ny EPP. Misy EPP anankiray misy bâtiment izay, izay no nanamboatra ny tafo tamin'ny 2011 ary vola azo tamina concert nataon'ny membre anay tany Paris no nanaovanay ny zavatra izay amin'ny ampahany lehibe. Dia izay no zavatra farany nataonay tany amin'ny EPP. Dia manampy koa izay zany ny association association mikarakara tanora na association na tanora. Ry zareo zany no tena hoe mifanerasera direct amin'ilay bénéficiaire. Dia ny fomba fanampiana azy tsy ara-bola akory fa ara-teknika. Tamin'ny octobre teo izay nanao journée ho an-dry zareo dia mitohy ny fiaraha-miasanay amin'ireny olona ireny zany, amin'ireny fikambanana ireny. Izay ny objet-nay moa promotion de l'éducation et renforcement des capacités, izay ny objet-nay. Association-nay zany natsangana tamin'ny 2006, anankitelo izay tamin'izay, izay manko zany mba reharehanay hoe anankitelo izay no nanomboka dia efa 60 zany izay izao. Vitsy izay ny eto an-toerana satria ny fefan'ireo ireo ihany no eto an-toerana dia ny antsasany any Frantsa dia ny antsasany dia ny antsasa ambiny any amin'ny tany hafa. Diaspora ny ankabeazany, havana, zanaka, havan'ny havana, naman'ny namana et cetera et cetera, zanatany. Dia rehefa misy mandalo ety zany dia ataonay mifantrika amin'iny ny fanolorana zavatra ato amin'ny bibliothèque municipale dia manao cocktail tsotsotra zany izay ho an'ny bibliothèque municipale sy ho an'ny membre anay izay tonga ahafahany mahita ny ataon'ny zavatra ataonay aty aloha sy mifanerasera amin'ny mpiasan'ny bibliothèque municipale. Fa tamin'ity moa izany tsisy nandalo ny anay, nisy voalaza, nisy ho ahy fa tsy nisy teo dia tsy nisy fihetsiketsehana tamin'ity fa fanaonay izay zavatra izay. Mba hoe entina direct amin'ilay bénéficiaire izany ny membre, membre. Vola tsinona mety miasa. Dia inona koa mbola tsy voalazako teo? Promotion de l'éducation dia manampy école izany izay EPP satria any amin'ilay tena maro an'isa no miezaka izay manao zavatra. Efa nanao izay fanamboarana infrastructure, tafo, WC, zavatra ohatran'izany. Efa nitondra izay, efa nitondra CM1 na EPP ngeza be izay izay. Tany Tsimbazaza, indray taona, nanofa kara efatra dia nanao 150 sandwich dia zavatra be dia be. Finaritra be ilay ankizy. Dia neverinay hoe ho atao fanao izany eo amin'ny école io isan-taona mitondra ny CMA mankany Tsimbazaza. Fa nony taty aoriana dia niova ilay tale, dia ilay tale vaovao izany niteny hoe tsy aleo ve ilay vola hanaovana zavatra hafa? Dia eny aloha izay hoe andao ary. Efa efa zavatra ao tafiditra ao anaty mandat anay foana dia mety. Dia tsy tsy resaka fianarana no proposena, tsy resaka fahasalamana fa ohatran'ny hoe andao hanao tampo kely etsy sy mampiasa tarehy ny manodidina sy. 30 eo ny any Frantsa dia 15 any amin'ny pays hafa izany. Dia éducation no atao, manampy bibliothèque izay, manampy sekoly, EPP, dia manampy association mikarakara ny tanora na carrément association de jeunes izany. Betsaka ny toerana nalehanay izany tamin'izay vao nanomboka fa tato ny olona no nahafinaritra indrindra, tonga dia nifandray izay. Dia izay tsara fanahy, izay mpitondra fanampiana tonga moa no mankany mbola miavonavona. Dia mora kely ny niara-niasa tamin'ny olona tato, ouvert be ry zareo an. Tonga dia mitovy ny resaka. Dia zavatra anankiray lehibe izany no tena vitanay. Hatramin'ny hatramin'izay ny bibliothèque municipale nahazo don foana tamin'ny olon-kafa. Fa zahay no nampiova ilay fomba miasa. Izay no niteny taminy hoe nareo ange no tokony hiteny ny zavatra ilainareo fa tsy ny olona akory no hitondra hoe ireto ny zavatra tsy omby amin'ny bibliothèque intsony na hoe zavatra tonta ny amiko dia hamena anareo fa fiaraha-miasa anie izy ity e! Nareo manampy tanora, rehefa izay manampy tanora manampy ny tenany dia nareo no miteny hoe inona no tsy ampy aminareo. Elaela ihany mihitsy ry zareo vao vao nanaiky nanao an'izany satria izay vao voatariny be ilay zavatra dia izany izao efa systématique, misy liste avoakany dia ao izay no mifidy ny zavatra zavatra fidinay hamenay azy. Tant que association nareo hatramin'ny 2006, ahoana no fahitanareo fivoaran'le firisihan'ny Malagasy mamaky boky zay? Sarotra be aloha no miady amin'ny civilisation d'image e, tsy hamena tsiny ny tanora raha hoe image no mandresy. Fa tsy maintsy ampiarahana ireo zavatra ireo izany. Rehefa misy ny éducation, rehefa misy fianarana avo, izany hoe enseignement supérieur, lycée ohatran'izany, tsy maintsy misy ny support écrit fa support écrit adapté amin-dry zareo. Dia zavatra tena irinay izany Monsieur Parfait dia mba hisian'ny matériel informatique betsaka koa satria na ny dictionnaire ary ange amin'izao fotoana efa farafahakeliny miaraka amin'ny CD. Médiathèque afaka manome koa izany izay hoe tsy boky no omena fa VCD. Fa ny fiaraha-miasan'ny bibliothèque municipale no ametrahana an'izay fanantenana izay satria ry zareo moa izany tsy tsy premier arrondissement ihany fa nakena ny arrondissement eto Antananarivo izay ahafahany manao zavatra dia dia manampy foana izay, manampy foana izay.